Salamo fa sivy-ambienipolo ny andiny fa telopolo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ankalaza ny anaran'Andriamanitra amin'ny firana aho ary idera azy amin'ny fisaorana. Izany salamo izany indray no entinay mitsidika ny tokantranonao ny takariva ity ary hanoloranay sy hanononanay ny fiadanao amin'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy. Miaraba tompoko ary faly sy ravo tafaraka aminao indray amin'izao fandaharana antsakira fideran'izao. Nandritry ny herinandro ny zavatra maro ny famafotra amin'ny fiainantsika fa ny azo antoka teo ilay Andriamanitra izay dia raintsika sy hanaovantsika firana ary hanandratantsika amin'ny fisaorana niaro antsika tsirairay avy ary nahazo izany fiarovana izany tsika dia izao tafahoana indray amin'izao antsakira fideran'izao. Koa androany ary dia andeha iray fohy, iray fanahy, iray saina hiderin'Andriamanitra miaraka amin'ireo vahiny izay nasaina hiaraka amintsika amin'ity takariva ity. Tsy tazana anareo hely izahay fa ndeha tonga dia asaintsika ireo vahiny ireo hitondra ny kanto avy aminy, ny talenta izay men'Andriamanitra azy hideran'Andriamanitra hiaraka amintsika menakavy mandritra ity fotoana hiarahantsika tao amin'ny antsakira fidirana ity. Ndao ary.
udia atanuda amuzi ile tanana isifianana madakiza andea fatitamana udia atanuda amuzi ile tanana isifianana madakiza Ratitalu fenomena vitani fenu setu situmani ila sakwabuku irotwecha ratitalu fenomena vitani fenu setu Sitomani, Sitomani, oh, oh, oh. Wanauze Bulavarina Aminiti Aniti Tiwelanye Belevu Izofenana Etuiza Wanoze Bulavarina Aminiti Aniti Tiwelanye Teulevundam Izofenana Etuiza Sai Nutsala Niuvukajini Fitalana Azale Luisatika Antana Nonu Mami Savisa Soratsika ny fandarana voalohany teo niarana tamin'ny mpanakanto. Soratsika izy ireo averatsika kaina kely, sika kosa andeha andraindray ny tenin'Andriamanitra amin'izao eto tenatenan'izao. Fa mahazatra antsika koa zany ka dia soratsika n'Andriamanitra mihitsy ny ahafahana mandray ny teniny isaky ty fandarana zay arahantsika ity. Ka ny teny amin'ny soratra masina zay angalantsika faherezany amin'ny fiainantsika dia ny Salamo 420 ka ny 9 sy ny 7. Ity Salamo 420 ity dia salamo zay nataon'i Davida ary maneho ny hafaliana sy ny haravoam-po rehefa mametraka ny fiainana sy miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra na inona amin'izao. Zany ty salamo tika. Zao mihitsy nolazain'i Davida eo amin'ny 9 ny anaran'i Jesosy. Ataoko eo anatriako mandrakarivo Jehova fa eo ankavanako izy ka tsy dia angozozo aho. Ataoko eo anatriako mandrakarivo Jehova. Zany ny tenenin'i Davida. Ohatrany hoe tsy hevitra maniditsidina fotsiny Andriamanitra amin'ny Davida na zavatra fahalalana raitsaina fotsiny, fa tena zava-misy mihitsy amin'ny Davida Andriamanitra eo anatriany mandrakariva eo anilany miaraka aminy.
tahaka ny enoka zay nandeha niaraka tamin'andriamanitra nandritry ny 300 taona zava-misy teo amin'ny fiainany mihitsy dia tahaka zany koa nanaovan'ny davida an'andriamanitra eo amin'ny fiainany na dia tsy mitovy amin'ny enoka dia nyraisy ny ampinoana mihitsy fa eo anatreny andriamanitra tahaka mosesy zay nanana fahasoavana avy amin'andriamanitra nahita ny ivoan'andriamanitra nangataka ny ahita ny voninahitr'andriamanitra mosesy toy izy andriamanitra hoe tsy mahazo mahita ny tavaka ianao fa raha mahita ny tavaka ianao dia ho faty fa zao ho takomako ianao rehefa mandalo dia ny ivoako isoroko ny tanako dia ny ivoako ny hitanao dia hitany mosesy ny ivon'andriamanitra nandamosin'andriamanitra dia tahaka zany koa ny an'i davida tena nevery mitsotra n'izany koa hoe eo anatren'andriamanitra na tsy nahita mivantana azy ary zasy ianao koa dia tena tokony atsapa mandrakariva ny fanatren'andriamanitra tsy tapaka amin'ny fiainantsika amin'ny mahazany ny atsika izany fanatren'andriamanitra zany a tsy hoe manakana atsika fotsiny tsy anota satria rehefa eo andriamanitra dia tsy afaka hiaraka amin'ny fahotana mihitsy tsika tsy hoe manakana atsika tsy anota toy ny fanatren'andriamanitra fa mampifandro ny fotsika mihitsy ny fanatren'andriamanitra tsy tapaka miaraka amintsika tahaka ny natsapany davidan'izany mamirapiratry ny azavan'andriamanitra mihitsy ny fiainantsika hafa no manodidina atsika rehefa tsapa atsika manana fahatsiarovatentsika fa miaraka amintsika andriamanitra eo anatrenantsika andriamanitra ary tsy vitan'izany fa mbola manome tombambidiny zava-misy rehetra mihitsy manoloanantsika na soa na ratsy ny fanatren'andriamanitra tena mamean'izany mihitsy ka tena tokony ho raisitsika ampo tahaka ny davida hoe manatrika atsika andriamanitra ary zany mahatonga atsika koa hidera azy mandrakariva eo akavanantsika izy eo anatrehantsika izy ary tsy mangozozo mihitsy tsika amin'izany manjary feno fifaliana mihitsy ny fiainantsika fa satria mitsangana eo amin'ilay vato lampy mandrakizay tsika rehefa eo anatrehantsika andriamanitra ka tena ilaitsika ny mahatsapatahaka ny davida ilaitsika ny mahatsapatahaka ny ry enoka sy ry mosesy izany fanatren'andriamanitra zany ahatonga atsika mpidirin'andriamanitra eo ambany 5 hoe izany no ifalian'ny foko sy ravoravon'ny fanahiko eny ny nofoko aza hitoetra tsy manana aia zany ny olona manan'andriamanitra lasa miravoravo davida dia nisan'ireo tena mpideran'andriamanitra mafana fo mihitsy teo amin'ny fiainany mendrika lay tahaka mihitsy ary niretsika rehetra amin'ny davida dia taonany mihitsy hideran'andriamanitra satria izao efa mamina vinasady ny fiainany ho avy ilay any an-danitra feno fiderana izy ka dia nofolany amin'izany mihitsy nyretsika rehetra nitaovan'ireo taonatao mpideran'andriamanitra tsy angozohozo ao ary falo ny foko nofoko aza ozy izy dia hitoetra tsy manana ia satria eo anatrehako ianao ka dia hideranao a izany no tokony fiainantsika ary zany ny ampy sy ny tiantsakera fiderana ty hahatonga atsika mianakafy ho mpideran'andriamanitra mandrakariva andeha itsika mbavaka mandrakariva ny fiainantsika eo anatren'andriamanitra itsika mbavaka koa ty antsakera fiderana fandarany ty mba hananatsika fotoana iarahana miderin'andriamanitra ary itsika mbavaka manokana ny firenena zay misika mba ho mpiderin'andriamanitra satria sambatra ny firenena zay manana ny jehovah andriamanina iriko raha mba io zany mihitsy ny fiainanao manomboka zao tahaka neny davida ho eo anatren'andriamanitra mandrakariva ao tsapanao mihitsy fa eo anatrehanao andriamanitra dia midera azy ianao satria mivoaka mpandresy ary mivoaka handray ny famonjeny ianao ho tanteraka aminao sy fa mifianakavinona izany amen nao indray arahairaisitsika ireo mpanakanto andeha amin'ny andihan'ny faharoa amin'ity fandarantsika ity hideran'andriamanitra ilay ty antsika namondy atsika ary tena miaro atsika amin'ny zavatra rehetra tahoary
zavaboary anatiny farany tamin'ny asanao de ny fanamboarana olona mitovy endrika aminao izany rehetra izany ania de porofony alebiazanao ny derasy ny laza hoanao asandratra iatrany atrano ny vonina itrao bao anao mandrakizay Jesosy ankehitriny ray malany botika boko ireo sanganasa izay namboarinao koa mifona aminao zahay ry tompo malala ofananimbazy ny asa tananao korasorery tompo ny fifonana atolotra fa vokatry ny fonay toko mitalao aminao ireto zadrinao ireto ko mamela ny enoka tompo Ajamanitro mangataka aminao zahay vaomeo fo madio sy vaovao hahafahanay manatanteraka ny asa izay nakininao Tenti auri tompo fa vononany akato ny baiko izay nakininao taminay ity aoirao ao ambara-pahatapitry ny fofonay ko miala eto Favononany akato ny baiko izay nakininao taminay ity aorirao ao ambara-pahatapitry ny fofonay ko miala eto ny fofonay ko miala eto ny fofonay ko miala eto raikio
senaranatenika fa miaratsy ny fiainana miazimba sy politika azakivy aminy zany mandalo ihany ny etota fa ny andany trano tanjona eny velabandrika atao aminganana atsika zanak'Andriamanitra komba pitandremore ny saina maso fietsika fireo aneno andavonyana mivavatranyatra teo ampiny fale masindayanao ka mahere zaminy ritanora namako hometesare ande yaradalana mitopyana fany fahavalotsikane nitoy ny leona mierona ka mitady zay arapany mivavatranyatra teo ampiny fanay masindayanao ka mahere zaminy zao Jesosy amino anao sendra di sarotra di mangataha mitopyana fa omeny ny fanay masina sarotra ny lalana hilana mpanohana de ilairaizay any andanitra Ray fanantenana malala zoky zatry ray aman-dreny aza varina amin'ity tany ity fa andeha iomanisika fa ho avy Jesosy ho avy eny amin'ny raha ololanitra izy akasy ianao ka moa ve volony ianao mbola tsy tara fotoana mety zao ko mahirisa sy mahatanjaha amen. soratsika Andriamanitra noho ny fotoana vita somatsara indray androandry niaraka teo amin'ireo mpanakanto izay nasaina manokana hiderin'Andriamanitra hiaraka amintsika menakavy tena fifaliana mihitsy moa niarahantsika isaky ny fotoana tahaka izao
satria tena mendrika hoderainana iny andriamanitsika tena tokony hoderaina andriamanitsika ary mahafaly azy dia mandray ny fiderana atolontsika koa izany andriamanitsika izany koa dia isaorana izy ary isaorana ihany ko ireo mpanakanto rehetra izay niaraka tamintsika amin'ity antsakera fiderana ity itombo mandrakariva ny talentan'izy ireo ary hifahatra hifikitra ary hijanona hopiterin'andriamanitra n'izy ireo mandritry ny androm-piainany mandra-piferin'i kristy eo amin'nyrao lanitra mialohan'ny isarantsika indray raha dia andeha omena teny avy eo misaotra masina mba hitanao makivaky ny herinandro misokatra eo anoloanao ny teny izay omenanao dia eo amin'ny salamo 7:1 ka ny 9 sy ny 9 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsara ny mialoka amin'i Jehova no ny mialoka amin'ny olona. Tsara ny matoky an'i Jehova no ny matoky ny mpanapaka. Izany indray ny teny omenanao. Teny avy amin'ny soratra masina ary sitrapon'Andriamanitra mihitsy omenantsika zanak'olombelona. Ianao izay mpanaraka an'ity fahandarana ity dia izao matokian'Andriamanitra ary mialofa eo amin'Andriamanitra. Ao koa fialofanao mihitsy Andriamanitra satria izany ny tsara indrindra. Ny olombelona na mpanapaka mandalo ihany, olombelona mety maty ihany. Fa ny mialoka amin'i Jehova, matoky an'i Jehova, hivoaka mpandresy mandrakariva. Ho tanteraka aminao sy amin'ny fiainanao, amin'ny tokantranonao ny izany teny izany mandritry ny herinandro izay holalofanao. Dia metraka amin'ny veloma indray tompo ka raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny heriny androany toy izao hiaraka eto saika hideran'Andriamanitra iray amin'ny fo vaovao, saina vaovao noho ny fitahiny sy ny fiarovana antsika. Metraka amin'ny veloma tompoko ary samy ho tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko.